Nikatona tanteraka ny Festival Somarô izay notontosaina tany Nosy Be ny herinandro lasa teo. Ankoatra ny hetsika ara-kolontsaina izay nanamarika ity fotoan-dehibe ity dia nisy nisongadina ihany koa ny fanolorana mari-boninahitra ny mpanakanto Andriamahazo Joël Isobali, fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Wawa. Tati-baovao avy hatrany. Noho ny ezaka sy zava-bita ary fanomezan-danja ny mozika fa indrindra fampisandratana ny kolontsaina amin'ny maha mpanakanto azy dia notoloran'ny fitondram-panjakana mari-boninahitra Grade Commandeur de l'Ordre National sy Grade Commandeur des Arts, des Lettres et de la Culture i Andriamahazo Joël Isobali na fantatry ny maro amin'ny anarana hoe Wawa ny andro faharoan'ny Festival Somaroho andiany fahasivy teo Nosy Be. Tonga teto Nosy Be ny iraky ny fitondram-panjakana nametraka izany dia ny minisitry ny serasera sy ny kolontsaina Andriatongarivo Lalatiana Rakotondrazafy. Miarahaba an'i Wawa. Misaotra azy ihany koa satria izy no angady nananana sy nahitana an'izao festival Somaroho atrehantsika ary rary aleo alasana Wawa ho tonga farany izay lavitra indrindra hitondra avo ny voninahitr'ity firenena ity eo amin'izay lafiny kolontsaina izay fa mirehareha izahay manana anao reharehanay eto Anosibe, reharehanay vahoakan'i Madagasikara iray manontolo ianao, misaotra fa manana anao manankarena ity kolontsaina malagasy ity ary misaotra satria fantatro fa mbola handeha lavitra kokoa noho izao ianao, ny minisitera ny serasera sy ny kolontsaina, ny fitondram-panjakana tarihan'ny filoha Andry Rajoelina dia ho mandrakariva hanohana anao, hanosika anao, hanosika ny kolontsaina malagasy ho tonga ho tonga lavitra faran'izay lavitra ho fanatanterahantsika ny veliranon'ny filohan'ny Repoblika ny amin'ny kolontsaina ho an'ny rehetra, kolontsaina ho reharehan'ny firenena malagasy. Nilaza ny minisitra fa vonona ny hanampy sy hanohana ary hanosika ny sehatry ny zavakanto ny fitondram-panjakana fa indrindra ny kolontsaina malagasy.